faly miarahaba atsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny vatatagasy ny tendako androany isika dia nderesaresaka indray ny vaovao malaza tamin'ity herinandro ity ka toy ny mahazatra moa dia famitenam-baovao no resahana amintsika tao anatin'ny videon'ny vatatagasy fa mitindray mitoraka ity kosa dia ndao isika hiresadresaka ireo fomba folo izay ahatonga ny olona iray lasa mahantra tsy fidiny ao anatin'ny fotoana vitsy fa milohan'izay dia azo dino ny manao commentaire amban'ity video ity mba ahafahana mandravona ny revitra rehetra eny anaovantsika video manaraka eo azo dino ihany koa ny milaiky ny video antsika araza dia nitoraka izany hatrany ny miahoany amin'ny sainantsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video izay lefany amin'izay sisy tonga tawatagasy toy izao ny fanaovana azy tsy ampy-andrela isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndao ary mety ho gaga isika fa nisafidiko ny loha hevitra hoe ireo fomba folo aharitongavana mahantra ao anatin'ny fotoana fohy matetika manko isika dia mikatsaka ny fomba izay ahatongavana ho lasa mpanan-karena ao anatin'ny fotoana vitsy ary rehefa te ho lasa mpanan-karena izany dia tsy maintsy mafy ny ady fa tsy misy fandresena tongatonga ho azy ary tsy misy fandresena azo mora izany milofo miasa mafy ary manao aintsy ho zavatra mihitsy miketrika etseroa mba ahatongavana amin'izany sehatra ho lasa mpanan-karena izany isika tsirairay avy misy aza moa dia miampita ranomasina mihitsy mandeha mikatsaka sy mila ravinahitra anivelany ihany andaozana ray aman-dreny andaozana fianakaviana noho ny fitadiavana izay mazaka maniraka ary tsy vitsy amintsika no tsy afaka mamanga havana matetika noho ny resaka izay fiarina izay hatrany ka ny faniriny rehetra dia samy ho tafa ary ho lasa ny reharehan'ny fianakaviana fa ny mahagaga nefa rehefa misy olona iray izay tafa ka anontaniana hoe inona ny fomba hatao mba ahatongavana amin'ny fahombiazana ao anatin'ny fotoana vitsivitsy dia matetika ny teny filazany ireny olona zay efa tafatafa ireny rehefa anontaniana dia ny hoe mila ezaka eo zandry mila miady mafy mila milofo fa tsy misy hiteny aminao zany hoe ity ny zavatra tokony atao ity ny zavatra tsy tokony atao raha tena te ho tafa ianao na koa ity misy lalambola izay mety ahatafanao ao anatin'ny fotoana vitsy ary ny zava-misy rehefa tafatafa ny olona iray dia miteraka ho azy eny ny tsy fatokisan'olona ino moa tsy mahagaga satria isika malagasy raha teo manana toe-tsaina izay tena mahamenatra izay izany hoe tsy mahazaka namana anankiray rehefa tafa isika ka miteraka fialonana etseroa ary tsy vitsy amin'izany ara miafara amin'ny fampisafiana mihitsy ary mety noho ny izany toe-tsaintsika izany no mahatonga ny olona iray rehefa tafa dia tsy sah izy no hiteny amin'ny tsirairay hoe ity ny zavatra ataovy fa ity no mahatafa haingana satria raha mitenin'izany izy dia raikitra sahady ny sompasopatra etseroa izay tsy miala mihitsy moa izany toetrantsika izany efa hatramin'izay ka ny fantanina mipetraka ara tsy azontsika hovaina mihitsy ve izay toe-tsaina tsy mahazaka namana rehefa tafatafa izay mandraky tiany androany sa ve ahoana izany eo ihany fa ity indray misy fomba tsotra kely ary sady mora kely ny ahatongavana ho lasa mahantra ao anatin'ny fotoana vitsy dia vitsy teboka folo no tsindriko atao anatin'ny ity fomba tsotra kely ahatongavana ho lasa mahantra ao anatin'ny fotoana fohy dia fohy ity aza mifoha maraina mihitsiny ary rehefa mifoha dia mijereva telefona manaova facebook mandra-pareraka anao dia miverena indray matory rehefa avy eo aza mety hanomboka amin'ny asa kely izany tonga dia miandrasa asa ambony karama be aza manomboka manangana aloha ranombola raha tsy mahazo famatsiana avy amin'ny mpanan-karena aza manaiky fa kamo ianao lazao fa ny fanjakana lazao fa ny fanjakana ny mpamosavy ny olona manodidina anao no antony mahatonga ny fahantranao aza manangom-bola raha tsy efa milionnaire anariary farafahakeliny aza mandamina ny fandaniam-bolanao mba ahafahanao manangona falanio foana aloha zay azo mandanio vola mihoatra noho ny karamanao rehefa tsy ampy dia mitrosa rehefa manambola dia zarazara amin'olona rehetra indray ny volanao ataovy azo antoka fa manaraka lamody ianao izay sy tiavy daholy ny namana sy ny fianakaviana ataovy azo antoka fa telefônina haute gamme masaza ny karamanao telo volana no anananao mahaiza mitaraina foana fa aza manao na inona raha rahanao tsara ireo dongana folo ireo dia azo antoka zato isanjato fa tsy ho afaka ao anatin'ny fahantrana mandrakizay mihitsy ianao fa raha tena te hiala anatin'ny fahantrana izany dia ataovy daholy izay mifanohitra amin'ireo teniko ireo izay ary no ela tomboko lasy tomboko vavy fa manasa antsika rehetra hanao commentaire amban'ity video ity mba ahafahana mandravona ndrendrevitra rehetra ena anaovantsika video manaraka eo manasa antsika ihany koa ilaikeny video antsika ary manasa antsika tanandroatrany abone amin'ny sainantsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefany amin'izay tao atawatagasy tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa
Timio, o meka me mito, sasa miano tin, falaviano zautia, fama heri vitia, vanga, atulu chuano, tani gesa, atulu chuano, tifo kumbaleva, atulu chuano. Azamiangatinge anotiako